La 4G Batelma vous présente Nivavo. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soc à vitres, tri sans serment. Ny fampalalambavao iarahanao amin'ny soka vitra. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV manolotra anao ny fampalalambavao. safidy tsara indrindra. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Alors, n'attendez pas. Batimax. Manolotra anao ny fampalalambavao. Tapaka nandritra ny fivorian'ny solombavambahoaka antonga teny Tsimbazaza omaly ladinika mandritra ny herinandro. Mbola variana tanteraka ao anatin'ny fampelezan-kevitra ny solombavambahoaka. Niverina nanatanteraka fihetsiketsehana ireo mponina tao amin'ny fokotany Ambohibary Antanimena Akorondrano alina manoloana ny fitohizan'ny fanotofana tsy ara-dalàna ny zone de recasement. Takin'ny mponina manoloana ity tranga ity ny fandraisana andraikitra ny commune sy ministera tompona andraikitra. Mangaratra tany ireo mahita lalana ambanin'ny tany hoy ny ben'ny tanàna amin'ny commune Alakamisy Feno Rivo. Ireo milaza ho tompon'ny tany kosa etsy andaniny manamafy fa izy ireo manana taratasy ara-dalàna. Héroïne rombropolo kilao no sarina teny Ivato io hariva io saika hiazo anina Nairobi tao amin'ny sidina Kenya Airways. Teratany afrikana roa ireo olona tratra ireo ary voatazana vojomaika. Tao anaty doublurana valizy no natratrarana ireo zava-mahadomelina ireo. Maresaka iraisam-pirenena laza ny filoham-pirenena amerikanina fa mety efa maty ilay mpanao gazety saodiana Jamal Khashoggi. Nanamafy kosa ny tenany fa izy fiantraikany lehibe amin'ireo vao marina fa ho tompona andraikitra tamin'ny tranga iny. Ankafaliana indray tompo kilasy tompo vavy ny tsidianay tokantrano amin'ny ety alina ity fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Any motsika ny vaovao dia tapaka nandritra ny fivorian'ireo solombavambahoaka antonga teny Tsimbazaza omaly ny ladinika mandritra ny herinandro. Mbola variana tanteraka ao anatin'ny fampelezan-kevitra ny solombavambahoaka ankehitriny fanadina Rarsona Yandry. Mandeha ihany ny fivoriana ara-potoana faharoa etsy amin'ny antenimieram-pirenena eto Tsimbazaza na dia raikitra sy variana any amin'ny fampelezan-kevitra avokoa aza ny ankamaroan'ireo solombavambahoaka amin'izao fotoana izao. Lan'ireo solombavambahoaka 70 tonga ny vory omaly alakamisy 29 ny volana Oktobra amin'ny 150 ny lahadinika hodiniana mandritra ny herinandro. Ireo volavolan-dalàna momba ny famatsim-bola ho fanatsarana ny fambolena eo amin'ny gouvernemanta malagasy sy ny FIDA na ny Fonds International de Développement Agricole, ny famatsim-bola, ny fanamboarana famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro eo amin'ny Repoblikan'i Madagasikara sy ny gouvernemanta ny fanjakana Belza ary ny volavolan-dalàna ho fanitsiana ny fomba fiasan'ny CNIDH na ny Commission nationale indépendante des droits de l'homme. Ireo no volavolan-dalàna hodiniana mandritra ny herinandro. Ny talata 17 ny volana Oktobra indray kosa ny fivorian'ny Maharitra ho fanolorana lahadinika olana indrehetra indray. Mampametra-pantaniana amin'ny Marianina ny fahitana tsy fahatongavan'ireo solombavambahoaka miatrika ity fivoriana ara-potoana faharoa ity, na dia teo aza ny fisian'ny fotoanan'ny fampelezan-kevitra satria ny fandaniana lalàna sy ny fandiniana izany no tena anjara andraikitry ny solombavambahoaka fa tsy ny fampandaniana filoham-pirenena na dia andraikitra feno amin'ny mampanao politika azy ireo azy izany. Ny tsy fahaizana mandamina fotoana ve no anton'izany. Mizotra araka ny tokony ho izy ny fiomanana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana amin'ny taona 2024 efa mandray fepetra mifanaraka amin'ireo fahatombanana samihafa izy ireo sy ny doublon sy ny mahakasika ny lisy-pifidianana ankehitriny raha ny fanazavana azo Yves Richard. Manlondro ireo sabi-miely mahakasika ny tsy fahatombanana samihafa momba lisy-pifidianana taorian'ny audit nataony UEFA farany teo. Mizotra araka ny tokony izy ny fanatanterahana ny fifidianana eto Madagasikara amin'ity taona 2024 ity raha ny fanazavana azy teo anivon'ny Seny na ny voamera amin'ny pirenena misahana ny fifidianana androany.
Efa mandray ny fepetra mifanaraka amin'ireo tsy fahatombana sy ny fanamarihana samihafa ny tompona andraikitra samihafa eo anivon'ny seni raha ny fanazavahana. Disposition efa niraisina mahakasika ny doublon ohatra dia misy ilay ataontsika hoe liste rouge. Io liste rouge io zany any amin'izay toerana bureau fandatsaham-bato ka misy doublon ka any amin'ilay toerana fandatsaham-bato misy an'ilay doublon dia misy liste rouge hampanarahana ny liste électorale any aminy. Iny zany mba evitena ny mety ho fraude amin'izay mety hoe olona laim-panahy hampiasa an'ilay doublon zany. Fa ny hoe fanokafana moa zany dia tsy miankina amin'ny seni ny fahafahana manao an'ilay izy. Ara-teknika no ataon'ny seni fa ny hoe fametrahana cadre juridique fanokafana lisam-pifidianana amin'ny vaninandro misy amintsika amin'izao fotoana izao dia tsy miankina amin'ny seni velively. Efa manomboka ihany koa ny fampitaovana sy ny fanaraha-maso ny birao fandatsaham-bato samihafa araka ny fanazavahana. Namafisiny teo anivon'ny seni ihany koa fa tsy azo heverina intsony ny fikitiana lisam-pifidianana araka ny fitakihan'ireo kandida sasany mitakiny any amorana ny fifidianana raha ny fanazavahana. Ny matériel rehetra izay hoentina hanatanterahana ny fifidianana zao ny convoi rehetra zany miala eto Antananarivo androany dia tonga eny amin'ny district dia eo amin'ny district indray no manome azy eo anivon'ny commune. Ilay mpampiofana tamin'ny herinandro iny teo anivon'ny district no ampiofana kambana amin'ny birao mpifidianana 10 isaky ny birao mpifidianana moa mpikambana miaraka amin'ny chef fokontany izay tsara mahafantatra ihany koa ny fizotrin'ny raharaham-pifidianana amin'ny ankapobeny amin'ny mahatompona andraikitry ny filaminana azy eny an-toerana. Dia ireo zany no fanina mandritry ny 2 andro. Dia rehefa vita ny fampiofanana azy mandritry ny 2 andro, rehefa miverina any amin'ny toerana misy azy, any amin'ny fokotany misy azy, dia efa mitondra an'ireo fitaovana hidraina amin'ny fampandehanana amin'ny birao mpifidianana rehetrarehetra. Efa tomombana avokoa araka izany ny fepetra natanterahana ny fifidianana amin'ny 10 taona 2024 ity raha ny fanazavana azo teo anivon'ny seni androany. Porofon'izany ny fanampiana samihafa avy amin'ny gouvernemanta japonais izay manapirofo ny fankatoavany vondrony raisam-pirenena ny fifidianana ho avy izao. Fanampiana samihafa toy ny solosaina, ny moto tsy mataho-dalana hoentina namorana ny fifidianana no natolotry ny gouvernemanta japonais ny seni tetsy amin'ny fobe toerana androany. Tamin'ity atakariva ity nitodinsaina teny amin'ny seni nanosana ny fionana arahana adihevitra eo amin'ireo kandida misa 40 sy ny solitena avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ary ny solitena ny gouvernement fionana izay mambaba-metra-panontaniana ny maro ihany satria takiny ireo kandida misa 40 ireo ny animorana ny fifidianana na anana foanana izany mihitsy. Misy amin'ireo kandida ireo nefa ny mbolina manao fampelezan-kevitra ankehitriny. Inona marina ary ny takina sy tadiavin'ireto kandida ireto ho ny mpanara-baovao. Arahana anatin'ny fampalalam-baovao ihany moa ny toyan'ity raharaha ity. Fa ny an'izana ny vaovao kosa indray dia miverina nanateraka fihetsiketsehana ireo mponina tao amin'ny fokotany Ambobary Antanimena Akorondrano alina manoloana ny fitohizan'ny fanotofana tsy ara-dalàna ny zone de recasement. Takiny ireo mponina manoloana ity tranga ity ny fandraisana andraikitry ny commune sy ny ministera tompona andraikitra Fezora Valy. Ao anatin'ny orana andro alina nidina hifotona nanao fihetsiketsehana ireo mponina manodidina ny Ambobary Antanimena manoloana ny fitohizan'ny fanotofana ny zone de recasement eo Akorondrano izay lasan'olon-tsotra. Voka-dratsy ateraky ny fanotofana toy ny fiakaran'ny rano amin'ny fotoam-pahavaratra no hifitoerany aiana ireo mponina. Tonga eto izay vahoaka fokon'olona avy eo amin'ny fokotany Ambobary Antanimena amin'izao alina amin'ny zao meny tompona andraikitra amin'ity toerana manao fanotorana ity izay fotoana amin'izao nefa izy tsy tratra eto amin'ny amin'izao. Koa ny zavatra angatahanay dia ny mba anasiana kanala azahoan'ny rano mivoaka avy amin'ny tanàna ihany satria mahatsiaro dobo-drano izay satria vao tsy manomboka koa ny fahavaratra vao nanomboka nanomboka an'ity izy dia miakatra ny rano aminay. Anatin'ny fotoana 2 andro avy ny orana tao alohan'izay dia izy nanototra dia nitsahatra ny orana zao le rano mbola tsy mihena. Ty fanotorana ataony zareo ty nefany tsy maintsy hanaraka ny avony ty arabe ty dia anahoana zany le toerana misy ale any ambany tanàna any. Ankilany ny tompona andraikitra teo anivon'ny fokotany ny laza fa efa nisy ny fanatonana ireo manao ny fanotofana teo anivon'ny fokotany Akorondrano andrefana sy ny fokotany Ambobary Antanimena izay ivarianan'ny rano andany ny fokon'olona ao an-toerana mahatsiaro topo-drano mihono.
le zavatra ataony zareo eto zany tsy fantatra hoe avaiza marina no fanaraka taminy dia mba mangataka izay hoe mba angatanay an'izay tompon'andraikitra mahefa zany io raharaha io efa nisy fiaonana ve aloha ankoatra ny androany mbola tsy nisy fiaonana fa resaka telefônina fotsiny zany no napitany tamin'le mpiandro tanàna tato iza le tompon'andraikitra atreto aloha zany zay mbola tsy mahafantatra hoe iza marina le izy aloha zany vahiny fantatsay raha ny fanazavana azo ny maraina teo mainy ty toerana eto ity ary tsy atahorana hiakatra ny rano hatramin'izay na avy aza ny orana tranga izay niovatra amin'ny fisian'ny fanotofana ho iantrany ny fanazavana raha ohatra zany ka fahavaratra dia badrany daholo ty ambany toerana ty rano tena rano be mihitsy na ny lalana raha tsy azo ale fodifotra ny rano mihitsy dia atrary zao rano zao izy vao matomboka nefa ny ranoko io nitotofana an'io tsy mandeha tsony le rano dia io dibadrano io zany zay nisy ny fanadiovana ireo lakan-drano manodidina an'Antanimena tapabolana lasa saingy tsy nahafoana ny rano tsy hiakatra izany raha nambaran'ireo mponina taorian'ny fihetsiketsehana voalohany nataon'ireo fokon'olona ny atokely ary niverina indray ny fanotofana mampiahiahy ireo olona ny fifanarana nataon'izy ireo tamin'ny fokotany sy ny tompon'andraikitra isan'ambaratongany ity fanotofana ity izay efa nambarany ny tompon'andraiki-mpanjakana fa tsy ara-dalàna noho ny tsy fisiana taratasy mazava tsy fantatra ihany koa izay tompon'andraikitra mety ho nanome alalana ny fanotofana mampametra-panontaniana amin'ity tranga ity ny tsy fandraisana andraikitra ireo rafitra an-tanan-tohatra ireo mponina izay miantso ny fandraisana andraikitry ny ministeran'ny fanajariana ny tany hatrany ampiandohany ity raharaha ity aiza ny fandraisana andraikitry ny komina ny apipa ny bianco sy ny samifina amin'ireo aia isina trangana kolikoly amin'ity raharaha ity Tandondoza atrany neny Analakely sy ny manodidina indrindra amin'izao fandaminana sy fanantsarana ny tanàna Antananarivo renivohitra mena toerana hanorenana tsena vy ireo mpivarotra eo Andohan'Analakely mena toerana manokana ihany koa ireo taksi miandry ny mpanjifa tanjona raha ny fanazavana ny alàna amin'ny kaboraraka sy ny ampiainan'ireo mpivarotra amoron-dalana fanatsarana ny tsena indray no ny masoan'izy ireo Gaetan Andriatsala ho fandaminana sy ho fanatsarana ny tanàna Antananarivo renivohitra nomena toerana hanorenana tsena vy ireo mpivarotra eo Andohan'Analakely nomena toerana manokana ihany koa ireo taksi miandry ny mpanjifa tanjona raha ny fanazavana ny alàna amin'ny kaboraraka sy ny ampiainan'ireo mpivarotra amoron-dalana tombotsoan'ny be sy ny maro ny fampianana ireo mpivarotra amoron-dalana ka tokony samy anaiky ny fandaminana ny rehetra hoy ny lehiben'ny tsena misy fantatrareo raha miditra Analakely ianao maromaro any le atao hoe hitantsika tsara dalàna ka nefa no lamina napetraka ho fitsinjovana ray amin'le maolona zay zavatra zay dia tsy maintsy ilaina foana izay fandaminana izay ary antony anisan'ny lehibe nanametrana n'le trano vy ito amin'ny tsenana Analakely ao anatin'izay zavatra zay misy koa ny toerana ao anatin'izay hitantsika koa ny parking natokana ho an'ny tomobile efa mezaka ao anatin'izay zany ny tanàna Antananarivo ao anatin'izay zavatra zay ka ny veriko hoe ny lamina tokony fantatry ny rehetrarehetra ao anatin'izao dia mba hingaviana mba hanaraka tsakasy andavany izay lamina efa mba hoe apetraka ny komina ao anatin'izay zavatra zay fa mba tsy hiteraka ampisavozoro eto amin'ny tanàna izay zavatra zay satria nda raha rehetrarehetra tsy vita raha tsy ao anatin'ny ataoko hoe fifampiresahana izay zavatra zay samy mahazo tombony avokoa na ireo mpitondra fiara na ireo mpandeha tongotra na ireo mpivarotra sy mpanjifa fa raha milamina ny tsena ohatra miena ny fitohanan'ny fifamoivoizana miena ny ari-posy sy ny sito mahery ankilan'izay nefa tany domondoza hatrany ny eny Analakely sy ny manodidina antony tsy mbola misy tohiny hatreto ny momba ilay tetikasa iarahana amin'ny AFD na ny Agence Française de Développement sy ny commune Antananarivo renivohitra ary ny ministeran'ny fanajariana ny tany ny amin'ny tokony hanamafisana sy ny hanavaozana ireo kanalina lehibe antsoina hoe ovoid miainga avy eny Ambohijatovo hatreny amin'ny gara Soarano efa tapitra nefa ny fe-potoana nomen'ny ministeran'ny fanajariana ny tany andresena lahatra ireo mpivarotra fa tokony hiroso amin'ny asa rehefa nanontaniana ny teo anivon'ny commune nilaza izy ireo fa tsy maintsy tazomina ny daty voatondro ny volana febroary 2024 isy ny filaminana amin'izao fotoana ny fampielezan-kevitra izao izay iomanana amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena ilaina ny filaminana manoloana izany ilaina ihany koa ary zava-dehibe
ny fiarovana ny vahoaka sy ny fisorohana meloa ny tondra-drano. Anarakely izay iarahany rehetra mahita fa rotsakorana iray monja dia miakatra ny rano. Isan'ny vaovao misongadina ihany koa dia mangalatra tany ireo mahita lalana ambany tany ony ben'ny tanàna eny amin'ny komuna Alakamisy amin'ny Fenorivo. Ireo milaza ho tompon'ny tany kosa etsy an-daniny manamafy fa izy ireo manana taratasy ara-dalàna. Kahiton Andratsilava. Mampitaraina ireo milaza fa tompon'ny tany eo amin'ny komuna Ampitatafika ny fanaparam-pahefana atao amin'ny ben'ny tanàna ao Alakamisy Fenorivo azy ireo. Ka sain'ny ben'ny tanàna ho alaina ny ampahatany tafiditra amin'ny zaran-tanina Ampitatafika izay mifanila amin'ny Alakamisy araka ny fanazavana. Toerin'ireo tompon'ny tany izany fikesana izany hoy izy ireo. Ty tany ty tsy tampokon'olona araka ny anelezan'ny ben'ny tanàna Alakamisy azy fa tany mazava tsara misy situation juridika fanamarina fananatany voalaza teo. Antso faharoa ho an'ny tompona ndraiky mpanjakana. Nareo ministera fitsarana ny an'ny ministera fananatany izay isorana be dia be fananatany manokana satria dia hatreto aloha zany ninninina efa fantatray ny fandehana matetika ao fa dia tsy manova ny situation juridika fa mbola aminay ny tany hatreto aloha dia isorana ianareo zany ary mbola miantso mandrakarivo zahay hoe marobe zay ny tompony io ao anatin'io juridika io fa aza atao an'izany ny vahoaka aza. Nitondra fanazavana manoloan'izany ny ben'ny tanàna ary nilaza fa any komina ny tany ka tsy tokony ho azon'olon-tsotra. Nanao taratasy osoka ary nangalatra ny soneny ben'ny tanàna lefitra ireo mpaka ny tany ka tsy tokony hokena izany. Manao antsoavo ho an'ny mpitondra fanjakana rehetra izay voakasika izao mandray andray ny andraikiny. Ny ao amin'ny domaine rirarira izay lazaina indray izay manao affirmation gratuite lasa famaliana ilay izy farany. Tsy manao affirmation gratuite fa ao aminay tsy misy taratasy mihitsy. Akoatr'izay tamin'ny 3 nangalarina ny kasesy ny soniany adjoint au maire nanaovana fizaram-pananana. Tsy hita ilay olona tsy nitoy ny fanadihadiana. Izao metraka fitoriana ny komuna satria efa miodiody any izy. Zay le izy. Ary io zany dia mialatsiny amin'ireo ray aman-dreny fa afatry nareo ny fahefana tsy anagadrana olona ary zay mbola napetrako tany amin'ny Bianco. Dia eto zany dia manasa tanana fa tena tsy zatso ny tomponato fa izy indrindra fa ilay niteny micro iny. Raha ny loharanom-baovao azo efa natokana ho an'ny komina hatrizay ny tany noho izao misy maka ankeriny izao. Tanin'ny komina izay tokony hanaovana fotodrafitrasa hanasoavana ny taranaka mapara. Ohatra amin'izany ny fananganana CSB, sekoly fampiofanana arak'asa ary fametrahana fotodrafitrasa hitsinjovana ireo tanora tsy hanasa tsy mianatra intsony. Araka izany, nilaza ny ben'ny tanàna fa ametraka fitoriana ary miandra ny vokatry ny fanadihadiana avy any anivon'ny Bianco izay efa nanaterana taratasy fitarainana ihany koa. Tontolon'ny fampianarana dia nahitana fiakarantelo isan-jato ny vokatry ny fanadinana baccalauréat teto Antananarivo tamin'ity taona 2024 ity raha oharina tamin'ny taona lasa raha 440 isan-jato izany tamin'ny taona 2017 tafiakatra 740 isan-jato izany tamin'ity taona ity raha nanatin'ity fanadihadiana ity ary fihetseham-pony ireo mpiadina androany fanadihana. Ny fanisika ireo mpianatra nijery ny vokam-panadinana baccalauréat izay nivoaka androany tetsy amin'ny lycée moderne Ampifilo. Tao ireo nisafidy nijery izany tamin'ny alalan'ny gazety, maro ihany koa ireo nanontany tamin'ny alalan'ny finday. Samy naneho ny fihetseham-pony ny tsirairay nandritra ny fijerena ity vokam-panadinana ity. Nana efa ela be no hoe mba hoe tokony nanantena zany afakavaka dia faly izy dia afaka soana tsara. Tsara na afaka afaka aloha tena afaka efa nagabe kify dia mba hita tao amin'ny anaka dia sabatsaka izao. Maro amin'ireo mpianatra nanontaniana ireo hatreto no tsy mbola mahafantatra ny lalam-piofanana ho arahiny. Vitsy ireo efa niomana amin'ny fanohizana ny fianarana. Communication satria efa tsy nela mihitsy hoe nieritreritro hoe communication. Multimédia aloha izao no nataoko amin'izao.
valy io dia fa tonga dia manjo ino ny afa satria aiky any capacitaire dia raha tsy hiviny ny taon-datsa 4.700 isanjato ny tapa-hafahana baccalauréat teto Antananarivo. Niakatra ho 7.700 isanjato izany tamin'ity taona ity. Ny faritany fianaratsoa hatreto no nahitana tapa-hafahana mihoatra ny 5.50 isanjato, izany hoe 9.5 isanjato. Ny tao mahajanga nahitana tapa-hafahana 7.30 isanjato. Toamasina 7.30 isanjato. Tonga eto amin'ny pejiny dokavatra isika amin'izao fotoana izao manasanao ary anaraka izany aorianan'izay ny ataontsika mahakasika ny héroïne tratra 20 kilao androany teny vato teny eo ihany koa ny asa miavaka androany dia ny fanaingona fiara izany rehefa avy eo. Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son mode max, il est 2 fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Légèrement parfumé pour plus de protection et de douceur. Catch. Profite des bonus sur les offres Telmanet. Tape le dièse 322 étoile 8 dièse. Telma, sa fidque numéro 1 malagasy. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres. Soca Vitres, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous propose un large choix pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries alu à prix d'usine. Alors qu'attendez-vous? Venez nous voir à Indouta-Pénoc ou sur notre site internet. Soca Vitres, très sincèrement à votre service. Je suis bien. Mon argent est sécurisé. Je suis libre. Tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Découvrez le délicieux goût de coco, léger, frais, qui vous fait voyager. Bounty barre chocolatée, noix de coco, chocolat. Bounty, un goût de paradis. Misy vaovao indray ao anatin'ireo lavage kiri ankafizinao. Ny lavage kiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vadana sy saina entifana ny lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinaretan'ny mpianakavy. Lavage kiri ho finaritra ny tontolo andronao.
taloza rehefa iantso mila mampiditra kody raha zany lafo be miantso indrindra makany amin'ny opérateur hafa ary mila lanina koa ny forfait raha zany mahanjavona taony crédit sao za efa bip tsy misy an'izany tsony tsy mila mampiditra kody ary zato dia efa afaka miantso mihoatrany 1 minitra ary 10 segondra miala ny crédit miantso ny tambazotra rehetra zany 7 jours sur 7 na oviana na ovina bip ampiasaina e bip mora indrindra rehefa iantso ny tambazotra zay tianao Du 23 octobre au 3 novembre, à l'Alliance française en Davamam, venez découvrir la deuxième édition de l'exposition sur l'histoire économique de Madagascar de 1960 à nos jours. Le thème de cette année sera la gouvernance, clé du développement. Expositions et conférences seront rendez-vous, entrée libre. Mécènes principaux, MIC TSL, Rio Tinto, Mécènes, Groupe Sokota, Groupe Trimeta, Imperial Tobacco, CIPEM, Vivo Énergie. Plus d'infos sur www.fthmconsulting.com. Stylo Bic Cristal. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra na any am-piasana na any am-pianarana. Naiza ny ampiasanao azy, azo antokatrano. Mateza ary tsy mora simba. Stylo Bic Cristal, maharitra. Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son mode max, il est 2 fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Légèrement parfumé pour plus de protection et de douceur. Catch. Il y a une question qui terrorise le cœur de tout célibataire. Comment vont les amours? J'ai pas eu le début du commencement d'une partie de jambes en l'air depuis plus de 18 mois. Have you met Miss Jones? Pour Bridget Jones, c'était toujours la même histoire. Tout va bien. Roulez! Ta mère essaie de te caser avec un divorcé. Marc, vous vous souvenez de Bridget? Elle courait toute nue sur votre pelouse, vous vous rappelez pas? Mais tout Il est toujours aussi mignon, ce cher Cleaver. Oh là là, oui. va changer. Ton bonheur futur dépend entièrement de ta prestation lors de cette soirée mondaine. On va boire un verre chez moi? En tout bien tout honneur, ça restera purement sexuel. T'as un petit ami, toi? Ah oui, papa. Araka ny hitantsika teo iny journal de Bridget Jones izay indray no horonan-tsary arahantsika ny oalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny androzantsika ny vaovao kosa indray dia mahakasika ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagascar Matin Hebdo indray ny entina aminao anaty fanadidina manaraka ity natsipirizy izay eto miantarandriana. Nivoaka androany ny laharana fa 1/20 ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagascar Matin Hebdo. Isan'ny lohateny vaovao misongadina ny mikasika ny André Rajoelina, édition spéciale André Rajoelina, faire de Madagascar un pays modèle en Afrique. Ao amin'ny pejy faharoa, fahatelo, efatra, dimy, enina ary fito no ahitana izany. Ao amin'ny pejy fahasivy kosa no ahitana ny mikasika ny taranja baolina kitra, qualification de Madagascar pour la CAN 2019, le monde entier en parle. Ny ao amin'ny pejy faha-12, contrôle de la circulation d'armes, des génies de la manufacture, des mœurs, des vulgaires criminels. Pejy fahavalo, Rose de Lima, une icône vivante de volleyball. Farany taky ny mahazatra ao amin'ny pejy fahafolo no ahitanao ny andinindin'ny fandaharana laliny vokarin'ny sampana fampahalalam-baovao ny Cool TV. Fanadihadiana no entiny mpanao gazety Henri Florian izay mikasika ny tontolon'ny fiahinana ny assurance eto Madagasikara no hitantsika ao anatin'io. Alalino izay fandaharana eo amin'ny Cool TV isaky ny alahady amin'ny 7:00. Tahaka ny mahazatra ao anatin'ny fampahalalam-baovao asa miavaka indray ny entina aminao amin'ity androany ity dia ny karazana fanaingona fiara izany. Henri Florian.
Sokajiny irritation Justin ho bureau fiasan'izy ireo ny eto Ambodivona. Ny karazam-panaingona fiara sy ny kisarisary entina andravana ny fiara no antom-pivelomana izy mirahalahy ireto. Raha ho an'i Justin manokana, efa nanomboka ny taona 1970 izy no nifikitra tamin'ity asa ity. Rehefa tiana ny asa ho iatrana izy, ilaina ny fanamafisana ny fifandraisana amin'ny mpanjifa sy ny fanatsanana trano ny kala ataon'ny asa na maro aza ny mpifaninana. Tsara fifandraisana amin'ny olona aloha zany no tena zava-dehibe amin'ny asa tanana hoe le fifandraisana amin'ny client zany. Tsy dia tonga aloha zany dia le volan'le olona ny paosy no banjininy, fa le fifandraisana aloha zany ambolena ho lalindanina kokoa mba hahafahanao maka fon'le olona mba hitokisana ianao. Zay zany no tena basy asa tena amiko aloha zany dia zay hoe rehefa hainao tsara zany misintona ny fon'le olona hatoky anao dia mba miezaka koa zany ianao mba hoe tena mba ho fidelity amin'le olona mampiasa anao. Dia tokony hoe hetsy zany ny asa rehefa miasa tena. Dia ny ankoatran'izay moa zany arakaraka ny calculanao hoe mahazo 2 arivo avy androany dia ho laniko daholo ny 2 arivo sa mba ho ajaniko ny dimanjato. Zay zany le izy. Lame, autocollant, loko, taratasy, ireo no isan'ny fitaovana fototra ho an'izy mirahalahy ireto. Manomboka amin'ny 2 arivo ariary ny sarisary na ihany koa ny soratra fanaingona fiara amin'izy mirahalahy ireto raha ny fanazavana. Olana goavana nefa ny tsy fampian'ny fitaovana entina miasa fa mbola tanana avokoa ny manao ny asa rehetra. Somary mizara isan-karazany le olana hatrehana zany ao anatin'ity asa ity. Araka ny telen'le rahalahiko teo hoe voalohany eo amin'ny lafiny fifaninanana. Maro zany no olona izay manam-bola amin'izao fotoana izao dia manana ny vola hoentina hividanana ny fitaovana maro isan-karazany. Na dia tsy manana ny sakefa aza zareo fa manana an'le fitaovana izy. Dia anisan'ny anankiray olana tsy anay amin'ny resaka prix. Satria ny fitaovana zany vetivetika no anaovany azy fa ny anay zany tanana. Misy karazan'olona zany tsy le asa vita no jereny fa le toerana. Hoe toerana kely ohatry ity ve dia ohatra hoe misy asa zany zao mety hoe tombananay lafolafo dia ohatrany hoe toerana ity zay dia tokony andray vola ohatry zany. Tsy miendrika an'ity toerana ity ny andray vola ohatry zany. Nefa ny asa vitanay tsy mena amita amin'ny asa vitany sasany nefa ianao raha makany amin'ny toerana supermarché na sahala amin'izany tsy miady varotra na ohatriny na ohatriny. Dia mba tianay zany hoe tsy hanana an'izay toetrany izay ny malagasy amin'ny samy malagasy fa rehefa hoe miasa rehetra dia miendrika azo ny tampokaramany avokoa zany ny mpampiasa rehetra. Zay zany tena olana goavana be. Manomboka ny volana aprily hatramin'ny volana jiona no betsaka ny mpanjifa raha ny fanazavana hatrany. Mahavelona avokoa ny asa rehetra, tsy tokony atao antsirambana ankilany ny asa atao ary atao ampitiavana sy hatsaraina hatrany izany. Izay no afatra avy amin'ny irritation Justin amin'ny mpiasa rehetra. Araky ny fanambaran-teny aloha dia héroïne 12 kilao no sarona teny vato io hariva io saiki azo any Nairobi tao amin'ny sidina Kenya Airways teratany afrikana ireo olona roa tratra ireo ary voatazona vonjy maika. Tao anaty doublurana valisy no natratrarana ireto zava-mahadomelina ireto ka itao Andriatsilavo. Androany tokony ho tamin'ny 3 ora tolakandro no natratrarana ireo teratany vahiny roa nitondra héroïne 12 kilao iala eto Madagasikara ho an'ny Nairobi. Nisidina Kenya Airways androany fa 7 ny volana Oktobra izay yainga tamin'ny 3 ora sasany teo no natratrarana azy ireo. Teratany Beninois roa izay nilaza fa tsy mifankafantatra akory no natratrarana héroïne 10 kilao sy 577 grama. Izy ireo izay voalaza fa tsy karitra avy hatrany raha vao niditra ny seranana tamin'ny 12 ora sy 15 minitra. Hitan'ny scanner avy hatrany ireo entana ireo ary nisy ihany koa tany anaty doublurany valizy. Rehefa nataony famantarana dia hita fa héroïne no tao anatiny. Ankoatr'izay nisy olona roa hafa indray sarona ireto farany izay efa tafiditra saingy nampanahy ny douane ny fihetsika izy ireo ka nahatonga azy ireo amerina ny fizavana. Taorian'izay dia tratra tao anatin'izy ireo ny héroïne ka nahafeno ny lanja ho 220 faingo 7 kilao. Raha ny loharam-baovao azo, voatazona eo anivon'ny douane ireo olona ireo anaovana fanadihadiana. Raha ny fantatra aloha hatreto, tambazotra afrikanina ireto sarona ireto. Raha ny vidin'ny héroïne amin'izao fotoana izao no jerena, mahatratra any amin'ny 4.3 ny grama amin'izao fotoana. Izany hoe, amina miliara maro ny vidin'ny héroïne 12 kilao.
Pirofo entina milaza fa tokony hisy paikady mazava iarovana ny seranana eto amintsika, na an-tanety zany na an-dranomasina. Ny gorakora sy ny tsy fampiarana ny lalàna ary ny kolokolo no ahafahan'ireo harena sarobidy eto amintsika mivoaka any ivelany, ka ireo mahitahita sy mahafantatra olona ny mahazo tombontsoa amin'izany. Tontolon'ny fanatanjahantena dia hanomboka ny alatsinainy ho avy izao ny fiadinany amboaran'ny Madagasikara taona 2024 eo amin'ny taranja tenisy. Mpilalao manodidina ny 70 no handray anjara amin'ny izany. Henri Florio. Hiatrika ny fifaninanam-pirenena iadina ny tompon-dakan'i Madagasikara amin'ity taona 2024 ity eo amin'ny taranja tenisy ireo mpilalao malagasy manomboka ny alatsinainy 20 oktobra ho avy izao etsy amin'ny kianjan'ny Azuta Ankatso. Mpilalao manodidina ny 70 no tonga hiady ny amboara mandritra ity fifanitsanana ity. Toy ny mahazatra isan-taona ahitana sokajy maromaro ny fifanitsanana, ao ny sokajy vétéran sy junior izay samy mandray anjara amin'izao fiadiana nasionaly izao. Ho an'ny vétéran manokana 170 ireo raketa ho an'ny lehilahy, raha 320 kosa ho an'ny vehivavy. Raha ny sokajy junior ndray kosa misy 270 ireo mpilalao handray anjara ho an'ny sokajy lahy sy vavy izay mizara ao anatin'ny sokajy taona 3. Eo ny latsaky ny 12 taona, ny 14 taona ary ny 20 taona. Utazana ao anatin'ny fifanitsanana ireo kalaza toa andry finaritra, miangaly, fisakana ary fenso. Utazana ihany koa ireo mpilalao matetika miatrika fifaninanana toa andry sarika radulfe, miantsa ary elsi. Ny alatsinainy izao araka izany no hanomboka ny fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara ity izay tsy farana raha tsy ny faha-efatra ny volana novambra ho avy izao. Maresaka iraisam-pirenena dia nilaza ny filoha-pirenena Amerikanina fa mety efa maty ilay mpanao gazety saodiana Jamal Khashoggi. Nanamafy kosa ny tenany fa hisy vokatra lehibe raha vao marina tompona andraikitra tamin'iny tranga eny. Fanadina. Omaly vao naneho hevitra voalohany tamin'ny raharaha tsy fahitana ilay mpanao gazety saodiana Jamal Khashoggi ny filoham-pirenena Amerikana Donald Trump. Nambarany tamin'izany fa ina ho efa maty ity mpanao gazety ity ankehitriny. Raha toa ka vao marina fa misy fandraisany amin'ny Riyadh ity tranga ity, nanambarany tenany amin'ny sy ny fiatraikany goavana amin'ireo izay tompona andraikitra voakasika rehetra. Ho an'ny mpanao fanadihadiana mety mitombina amin'ny filazana fa nandray anjara tamin'ny fakanankerin'io ny mpifeny Riyadh. Maro ankilany antota-baovao tsy navela nivoaka momba ity raharaha ity teo aloha ary androany vao nanomboka navoaka ny tompona andraikitra ao Turka ho hitany rehetra ny mikasika izany. Hatreto ho an'ny maro ambany ny fanantenanany amin'ny mety fahaveloman'ity mpanao gazety ity ankehitriny, mitohy ankilany ny fanadihadiana. Tezena marina ny vaovao tamin'ity zoma alina ety ankatrany ianao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Sofa tsara daholo tompoko. Finaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitre, soca-vitre, très sincèrement. Ny fampalalam-baovao miarahanao tamin'ny soca-vitre. La 4G Batelma vous a présenté Ny vaovao. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix.